Fikambanana iray izay miany ankizy lahy sy ankizy vavy enina hatramin'ny efatra ambin'ny folo taona ny fikambanana talenta akademi sy ny talenta skoola eny ampahamahanga eny. Ety voalohany moa izany dia mampiofana ireo ankizy eo amin'ny sehatry ny filalaovam-baolina raha toa ka ny sehatry ny fanabeazana, tsara kalitao sy ny fikirakirana ny tontolo iainana ihany koa sy ny ara-tsosialy no iantsoroan'ity faharoa. Arahantsika ny fanazavana sy ny tsara ho fantatra momba an'izay. Hatramin'ny sin'ny opération smail tamin'ny taona fito sy roa arivo ka hatramin'izao dia nahatratra 257 ny isan'ireo marary tratry ny fahasembanany eo amin'ny vava no zana fahasalamana raha toa ka misy 1,73 kosa ary natao fandidiana fanasitranana. Navoazin'ny Star ny fiaraha-miasana amin'ity fikambanana tsy miakiny ity amin'ny andian'ny 30 amin'ny hetsika opération smail. Mitentina 800 ho tapitra isariary kosa amin'ny alalan'ny fanolorana zava-pisotro maimaipoana hatramin'ny sinin'ny hetsika ny anjara brikin'ny Star. Fahatelo ambin'ny folo taona izao no misy opération smail nanomboka tamin'ny taona fito sy roa arivo ary nandritra ny telo ambin'ny folo taona tsantsahatra ny opération smail nanantona ny mpianabelona mba hahafahana mitsabona maimpoana ireo olona izay marary sy misy ny fahasembanana eo aminazy. Ireo samy fandidiana maimaim-poana indray ny opération smail manomboka amin'ny volana martsa ho avy izao ao Antsirabe ka mahery ny 520 aloha ireo olona eritreretina ho atao fandidiana. Izy io zany manao fandidiana ny olona sina sy ny lavaka valivany izay atao maimaim-poana daholo miainga hatramin'ny fitaterana marary eo amin'ny sitana misy eo na ny hidasoroa na ny sakafo nandritra ny eo amin'ny tapa-bolana eo. Fandidiana mazava ho azy izay fanafody izay ilaina ho arinan'izay misy ny fanaraha-maso marary herinandro ao arinan'ny fandidiana volana ao arinan'ny fandidiana. Faritra efatra eto Madagasikara no iasan'ny opération smail amin'ity taona 2020 ity. Ireo fianakaviana sahirana tsy mahatakatra ny saram-pandidiana no laharam-pamehana amin'izany. Saka opération smail zay satria izy no nanao mivadika voalohany indrindra dia avy eo niteraka ihany nisy ny zanaklamatoa dia vony dia avy eo mbola zay nataoana opération smail dia mbola niteraka ihany hoe dia vony lay mandehany tonga lay zanaka fahatelo faharoa dia avy eo zay na vita izao niteraka fahamitelona ia tsy nisy tsony dia avy eo vatavita aloha ny fandehanana andreo dia zao efa teorina fandidiana dia efa hita ohatrany hoe efa mba milamina aloha zany a fiainana ary a vita hoe mahafinaritra ny fiainana satria vita somatsara ny ankizy. Mihoatra ny 500 kosa nisan'ireo ho porotsaka sitrapo miara-miasa amin'izy ireo ho maneran-tany. Misa 300 ny malagasy vahiny mirotsaka sitrapo eto Madagasikara isaky ny fandalovany opération smail leto.